fahamarinana manandratra ny firenena. Ry havamalala ao amin'ny tompo, dia faly indray ny tenanay mitsidika ny tokantranonao amin'izao fotoana izao ary dia manonona hatrany fiadanan'Andriamanitra mihoatra noho ny fahalalana tsara rehetra ho an'ny olona miombona amin'n'ity fandaharana ity. Hivavaka isika. Ry tompo Andriamanitra io, faly izahay satria mbola velatra mpamonjena ary dia mbola afaka indray handinika ny teninao ary hifampahery amin'ny alalan'ny teninao. Koa dia mangataka hatrany ny fiasan'ny fanahinao masina hanendry ny lelan'ny mpanomponao ary dia hanokatra ihany koa ny fonin'ny olona, Ry tompo, mba haizanay mitahiry ny teny ary mandeha araka ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, amen. Ry havana ny tenin'Andriamanitra izay iarahantsika mibanjana amin'n'ity alahady ity a dia izay voasoratra ao amin'ny bokyny Jeremia mpaminany. Jeremia toko fahatelo amby roapolo, manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaenina. Rehefa hita ary dia mivaky toy izao izany amin'ny anaran'ny tompo. Lozan'ireo mpiandry izay manimba sy mampiaka ny ondry fiandriko hoy Jehovah. Koa izao nolazain'i Jehovah Andriamanitra ny Israely ny amin'ireo mpiandry izay miandry ny oloko. Ianareo efa nampiaka ny ondriko sy nanronjonronjona azy fa tsy nanolokolo azy. Koa indro ovaliko ianareo noho ny faratsiny ny ataonareo hoy Jehovah. Ary izaho hanangona ny ondriko, ny ondriko sisa avy any amin'ny tany rehetra izay androahako azy ka hampodiko ho any amin'ny sany andrasana azy dia hitombo sy hiamaro izy. Ary anendry mpiandry ho azy aho ka dia hiandry azy ireo ka tsy atahotra na hivadim-pointsony izy sady tsy hisy tsy ho voavory hoy Jehovah. Indro avy ny andro hoy Jehovah izay hananganako rantsana marina ho an'i Davida ka hanjaka izy sady ho endry ary hanao fitsarana sy fahamarinana amin'ny tany. Amin'ny androny no hamonjenany Joda sy handrinin' Israely fahizay ary izao no anarany izay anononana azy, Jehovah fahamarinantsika. Amen. Ry havana ny bokyny Jeremia mpaminany izay nivakitsika teo dia mirakitra fahamarinana telo. Ny fahamarinana voalohany dia ny fisian'ny mpiandry tsara fanahy sy ratsy fanahy, azafady mpiandry ratsy fanahy sy famaizan'i Jehovah ho azy ireo. Ny fahamarinana faharoa dia ny fisian'ny mpiandry tsara fanahy kosa. Ary ny fahamarinana fahatelo farany kanefa tsy ny kely indrindra dia ny fahatongavan'ilay tena mpiandry ondry lehibe izay hikolokolo sy hizara fahasambarana ho an'ny ondry dia ho an'ny vahoakan'Andriamanitra izany. Ary ho jerentsika ary a ny fahamarinana voalohany izay hitantsika moa izany eo amin'ny andininy voalohany avyantsika vakina amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: lozan'ireo mpiandry izay manimba sy mampiaka ny ondry fiandriko hoy Jehovah. Izany hoe misy ry havana ary tena misy ny mpiandry ratsy fanahy manimba sy mampiaka ny ondrin'Andriamanitra. Izany hoe sady tsy mba mikarakara, tsy mamelona, tsy mahay maneho fitiavana, tsy mitandrina ampahitsiana ny ondry, tsy nanolokolo fa inona ny nataony? Nampiaka. Ary miverina indroa io teny hoe mampiaka io, nandronjondronjona ihany koa teny anankiroa izay sady maneho inona? Fankahalana, fanambaniana, maneho fanivaivana ny ondry tandremana. Dia hita tokoa izany fa hoe tena mpiandry ratsy fanahy, ratsy toetra ambany toetra. Ary ny bokyny Ezekiela ihany koa ry havana ao amin'ny toko fa efatra amby telopolo eo amin'ny andininy faharoa dia mbola mitantara ny amin'ireo mpiandry ratsy fanahy ihany koa. Izany hoe mpiandry lany andro mamahantena, ahafatotry ny fitiavantena anika tsy mahatsiaro ny andraikitra napetrak'Andriamanitra taminy. Ry havamalala amin'ny sehatra maro samihafa dia ahitana olona manana andraikitra fiandrasana, fitandremana, fitariana ao anaty vondrona, fikambanana, eny mety ho tokantrano izany, fianakaviana, mety ho fiangonana, eny eo anivon'ny firenena mihitsy aza, kanefa dia mpiandry na mpitarika ratsy fanahy. Ao an-tokantrano ohatra ahitana ray mpianakaviana, mety ho renim-pianakaviana ihany koa, manadino tanteraka ny ankohonany, tsy mamelona,
tsy mikarakara, tsy mitondra volamody ohatra, na tsy mba manomeny karamany fa ny ampahany kely fotsiny ihany, dia mazava loatra moa izany fa tsy ampy iveloman'ny fianakaviana. Ary dia variana, maninona miliba miaraka amin'ny tapaka sy namandratsy. Ary hoy isika hoe mety ho any amin'ny vehivavy izay tsy handefa mandriny, raha lehilahy moa izany. Ary mety ho mpitondra fiangonana ihany koa aza, izay tsy manana ny fanahin'ny mpitandrina fa dia maninona mpikaramatsotro izao, izany hoe tsy tena mazoto mitory raha tsy tambazana vola be ary mety mahavaky tratra. Araka ny teny ambaran'ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny epistily mahavaky tratra ny fiangonana ny mpivavaka. Mety ho tompona orinasa koa ilay olona ka dia ny tombontsoany izy menakavy ihany mba hany fantany fa dia tsy mba misy fitsinjovana ny mpiara-miasa mihitsy, izany hoe ny olona mampiodina ny orinasa tsy mba voatsinjo. Mety ho mpitarika eny anivona asa fikambanana samihafa sy ny sisa. Ohatra, mpitarika any anatin'ny toko politika, any anatin'ireny andrim-panjakana samihafa ireny, ary tsy mba mikatsaka izay ahasoany vahoaka eo ambany fiandidiany fa dia ny tompontsoany ho an'ny tenany samirery sy ny ankohonany. Ary izany nge ry havamalala ao amin'ny tompo e mahatonga ny firenentsika amin'izao toerana farahidiny misy azy izao. Eny ry havana, mpiandry ratsy sy fanahy hoy ny tenin'Andriamanitra nampitondrainan'i Jeremia eto, mpitarika manam-pahefana izay tena manao fandanim-poana ihany koa, mampiaka hoy ny teny, mandronjondronjona ny ondry, izay ny voasoratra, izany hoe volosana ny ondry, kanefa politika pitsitsiana ohatra no tokony ampiarina. Araka izany ry havana, ity teny faminaniana ity a miantefa ihany koa amin'ireo manana andraikitra amina fitariana rehetra ary natao ampieritreritra azy ireny, na eto Madagasikara izany na any ivelan'ny Madagasikara. Ary manoloan'izany tenin'Andriamanitra izany ry havana dia fandinihan-tena, izany no azontsika mpitarika rehetra atao. Ary efa mahatsiaro isika fa tena marina sy manohina ny fontsika izany hafatra izany a, dia inona nataontsika? Mibebaka, mibebaka fa sanatry lasa manamaro tena na manadio tena etsero ary mangataka. Mangataka ny fitarihan'ny fanahin'Andriamanitra mba hananantsika ny tena fitiavana marina ny vahoaka an'Andriamanitra ka hahatonga antsika hiovafamindra ary tsy hamerina intsony. Ary misy dia misy tokoa ny famaizan'i Jehovah ireo mpiandry ondry ratsy fanahy ireo araka ny andininy faharoa eto amin'nytia vakintsika tapany faharoa ity. Averintsika vakina nge manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo: ary izaho Jehovahandriamanitra hanangona ny ondrik' sisa avy any amin'ny tany rehetra ka ampidiko any amin'ny asa ny andrasana azy dia hitombo sy hiamaro izy, ary valiko ianareo sy izy noho ny faratsiny ataonareo. Izay ny tenin'i Jehovah Tompony maro. Eny ry havamalala ao amin'ny Tompo, araka ny namakitsika azy teo izany a ao atao amin'n'ity bokyny Jeremia mpaminany ity a, dia Jehovah Andriamanitra mihitsy izy mihitsy no handray an-tanana ny famaizana ny mpiandry ratsy fanahy. Ary efa fantatsika nge io famaliana nataon'Andriamanitra io, hitantsika izany ohatra ao amin'ny bokyny Eksôdôsy a toko faefatra ambin'ny folo andiny ny faefatra ambin'ny folo, rehefa nanendry an'i Mosesy izy hamoaka ny zanak'Israely avy tany Egipta, ka rehefa tonga teo amoron'ny ranomasina mena zanak'Israely ka tsy nahita izay atao fa ny orory nangovotra, dia tadidinao angamba ny teny nataon'i Jehovah Andriamanitra hoe lazao izy izy amin'ny zanak'Israely handroso. Ary dia toy ihany koa izy niteny hoe izaho Jehovah hozy izy hiady ho anareo. Ary tadidinao ihany koa angamba talohan'izay rehefa hitan'Andriamanitra ny fampahoriana tsiroamantany a nataon'ny farao sy ny egiptianina ny zanak'Israely, dia niteny izy tamin'ny Mosesy nanao hoe efa hitako ozy izy, efa hitako ny fahoriany vahoakako ozy, ary dia efa nidinao izao. Ao amin'ny bokyny Eksôdôsy eo ihany koa no ahitantsika an'izany. Ary tsy ho an'ny zanak'Israely ihany ry havana fa ny ho an'ny olona rehetra izay hitan'Andriamanitra tokoa fa mitondra fahoriana kanefa mino sy mahatoky azy. Ka na Jiosy izany na jentilisa tahaka antsika ohatra vahoaka malagasy
Rehefa tena hitan'Andriamanitra fa mitondra fahoriana ianao kanefa mitady mitavany dia afaka manampoa ny famonjen'i Jehovah. Riavana, raha izany ary no izy, tsy misy antony tokony ampanahy na hiteraka alahelo ao anatin'ny miondry, ao anatin'ny vahoakan'Andriamanitra, fa ny tokony ataontsika vahoakan'Andriamanitra dia ny mivavaka. Mivavaka amin'Andriamanitra tokana, raha zanaka fanahy masina, matoky an'i Jehovah, miandry an'i Jehovah izay efa mandray an-tanana ny zavatra rehetra, mandray an-tanana ny adin'ny olona izay tsy mba misy pia. Ny afatra faharoa hitantsika eto amin'ny ty Jeremia mpaminany ity a dia ny fisian'ny mpiandry tsara fanahy kosa indray. Ary izany moa dia voalaza eo amin'ny andininy fahefatra. Efa nivakintsika teo avelany vakina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe ary hanendry mpiandry ho azy aho ka dia hiandry azy ireo ka tsy hatahotra na hivadi-po intsony izy sady tsisy ho voavory hoy Jehovah. Manambara izany ry havana fa tena mikarakara ny ondriny ny vahoakan'ny Andriamanitra ary miara-mahalala isika fa tena izany tokoa nefa nataony sy mbola ataony ankehitriny. Tsy mitazana fotsiny ny fampahoriana atao amin'ny vahoakany izy. Rehefa hitany ohatra ny fampijaliana naverina indray ny aretan'ny vahoaka tany Egipta moa tsy niantson'ny Mosesy izy ary fantatsika fa Mosesy dia tena mpiandry ondry mpitarika faran'izay tsara fanahy ary dia voalaza mazava zany a ao amin'ny bokyny Nomery a toko faharoa ambin'ny folo eo amin'ny andininy fahatelo ahitantsika hoe Mosesy dia lehilahy nalemy fanahy mihoatra ny olona rehetra aty ambonin'ny tany. Ary rehefa nirehitra tamin'ny zanak'Israely ny fahatezeran'Andriamanitra no nino fiankofan'izy ireo teo amin'ilay ombilahy kely volamena asa tadidinao dia nifona sy nitalaho tamin'Andriamanitra Mosesy. Ao ambokyny Eksôdôsy moa toko faharoa amby telopolo eo amin'ny andininy faraika ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo no ahitantsika an'io. Ary noho ny fifonan'ny Mosesy dia tsy nampiatra ny loza izay nikasainy hamelezana ny zanak'Israely Jehovah Andriamanitra. Ary eo amin'nyity bokyny Eksôdôsy toko faharoa amby telopolo ity ihany ry havana eo amin'ny andininy faharoa amby telopolo mora tadidiana dia mbola nifona ho an'ny piraitanydrazana tamin'ny ihany koa Mosesy na dia efa azo Mosesy antoka aza fa tsy mba haringan'Andriamanitra izy sy ny ankonany araka ny teny fampanantenana efa nilazain'Andriamanitra taminy. Izany ry havana no ambaran'i Jehovah Andriamanitra hoe mpiandry tsara fanahy homaniny ho an'ny vahoakany. Tsy mampaninina azy ny tena mpiandry tsara fanahy dia tsy mampaninina azy na dia ho faty miaraka amin'ireo ondry tandremany aza. Ary petraka amintsika ary ny fantaniany izaho sy ianao mba mpiandry manao ahoana. Ary ny famarinana lehibe farany ry havana dia ny voalaza eo amin'ny andininy fahadimy sy fahenina dia ny filazanany amin'inona ny amin'ilay rantsana marina ho an'ny Davida ilay hanjaka ozy izy ary manana ny fahendrena faratampiny Jehovah fahamarinantsika no anarany. Ary tsy iza io ry havana fa ilay mpiandry tsara ilay Mesy zanak'Andriamanitra nandao ny lapany rainy ka nidina teto an-tany hamonjy izao tontolo izao. Ilay zanak'Andriamanitra izay tsy mba nisy ota tao aminy kanefa nanaiky ho tonga vonganota sy nanaiky ho faty teo amin'ny hazo fijaliana ho famonjena antsika olombelona mpanota. Isika olombery tsy mahateo ity izay tsy marina ary tsara noho ny zanak'Israely mpivadibadika sy mpiodina. Niaritra ny karazana fanenjena samihafa Yesu latsa Jesu Kristy ilay Andriamanitra fitiavana ilay Andriamanitra no satroina tsilo no rorana no ny fitiavany a sy ianao. Ry havamalala ho amin'ny Tompo tsy ho ela tokoa dia hotsarovantsika ny nahatongavan'io zanak'Andriamanitra io ho olona tetỳ an-tany. Ho tonga tsy ho ela niny ho ely kanefa aoka tsy sanatry avy amintsika kristianine aoka tsy sanatry avy amintsika no ahatonga ny noely ho lasa fetiny izao tontolo izao fotsiny ihany. Izany hoe tsy dia ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy ilay Mesy loatra intsony no hita mahazo vahana. Fa ninona ho ianao? Ny fanararotana, ampitomboana inona chiffre d'affaires, anaovana fitafiana vaovao kanefa ny fo ny sain'ny olona tsy mba ny avao. Eny, ny hoely Krismasy
araraotina ho an'ny sasany azy isotroana ivarotana zava mahamamy toka isan-karazany kanefa nge ambarany soratra masina ambarany soratra masina mazava tsara fa tepolin'andriamanitra tepolin'ny fanahy masina ny tenantsika zanak'olombelona ary dia ambarany soratra masina ihany koa fa izay manimba ny tepolin'andriamanitra dia mba hosombanan'andriamanitra ihany koa ry ava malala ho amin'ny tompo engany ireo fahamarinana telo hitantsika teto ireo ao anatin'izao afatr'andriamanitra nampitondrainy an'i Jeremia mpaminany izao dia ny fisiny mpiandry ratsy fanahy izay Jehovah andriamanitra no hamaly azy ny fisiny mpiandry tsara fanahy izay antenaina fambany isan'izany isika ary indrindra indrindra ny finoantsika ny zanak'andriamanitra velona dia Jesosy Kristy ilay rantsana marina ilay Jehovah andriamanitsika lalana sy fahamarinana ary fiainana engany izany afatr'andriamanitra izany ho tafatoetra tsara ao anatin'ny fontsika ary dia atonga antsika tokoa hiankina tanteraka amin'i Jehovah andriamanitra ary amin'ny rery ihany satria voasoratra hoe ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matoky azy fa ataony tanteraka dia atolontsika manandriamanitra raha zanaka fanahy masina irery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra izay fahazay hatramin'ny taloha ankehitriny ary ho azy mandrakizay mandrakizay amen ho amintsika rehetra kosa ny fiadana an'andriamanitra amen hivavaka isika ry havana ry tompo andriamanitra rainay tsara indrindra endre zany fitiavanao anay ry tompo fa tsy mitsahatra miteny aminay tokoa ianao ary mampahery ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izay mety mampiraviravy tananany olona izao andriamanitra satria iaraha mahita ny fiainana eto amin'n'ity madagasikara ity soa andriamanitra fa nampatsiaro anay indray ianao fa efa nanomana ny rantsana marina avy amin'ny davida dia tsy izy izany fa jesosy kristy la efa tonga teto an-tany efa roa arivo taona lasa izao efa niakatra ary efa naniraka ihany koa ny fiangonany mba hamonto filazantsara ity nosy madagasikara ity ary efa miverina tokoa ny olona ka mibebaka marina ry andriamanitra rainay tsara indrindra ary mitalao aminao dia miaino ianao ary dia manasitrana ny tany dia atolotra ianao ary ny dera sy ny laza ary ny voninahitra izay fanahotra amin'ny taloha ankehitriny ary ho anao mandrakizay mandrakizay ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mifona ho anay eo ankavanany ray no ivavahanay amen ry havana tapitra ny fandaharantsika tamin'ny tsy maray ny alady ity koa dia manao velomanao ho tahin'ny tompo ary dia miheriny indray raha sitrapon'andriamanitra veloma indrindra tompoko fahamarinana manandratra ny firenena